Manontany tena foana aho zareo isan'andro, manontany tena aho hoe inona moa zany mbola hividianana pe ny gasy ny Andry Rajoelina? Hoe inona no mbola hividianan'ny gasy ny Andry Rajoelina? Zay ny fanontaniana mipetraka isan'andro satria tsy azoko. Indraindray ary zany tena mivavaka mihitsy, mivavaka amin'i Jesosy aho hoe mba omeo valiny hoe inona no hifidianana pe ny gasy ny Andry Rajoelina, inona le antony? Inona le antony? Dia nametraka izay fanontaniana izay moa za teo tamin'ny atoandro a. Dia le mpifidy an'i Andry Rajoelina tonga dia manopa be. Tonga dia miteniteny be hoe mangina vavanao, inona koa no tenin-dry zareo teo any, maninona ny lavak'oroko, maninona ny retraretra. Fa zareo tsy manome valiny hoe zareo le hifidy zany. Hoe isan'ny manana ny safidiny io a, tsy teneninao ny olona hifidy azy, zao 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 zao. Za nge tsy manery e. Za tsy manery fa manontany fotsiny aho hoe inona le raison, le antony hifidianana an'i Rajoelina? De maninona no tonga de romotra be nareo? Nefa maninona raha valiana fotsiny le fanontaniana hoe inona le antony? Satria za tsy mahalala. Satria raha za zany no tsy hifidy an'i Rajoelina de fantatro ny antony. Hoe Andry Rajoelina amizao multimilliardaire, manana trano any France, izy efa vazaha, ny vady aman-janany efa miaina any France, dia efa tsisy fiainana intsony ao Madagasikara fa mandroaka vola fotsiny ny ataony ao. Zay zao antony anankiray. Hoe izy efa vazaha, izy manana trano andafy, ny vady aman-janany efa tsy miaina intsony, efa tsy miasa loha amin'izay Madagasikara. Dia forceny fotsiny, tia tanindrazana be, tia tanindrazana be. Zay zao antony iray. Antony faharoa, raha ny laingany Andry Rajoelina, laingany zany nataony Andry Rajoelina zany, laingany zany. Tena mitaonina ny laingan'i Andry Rajoelina. Asiany inona moa zany ny puce ny omby, vadin'i Miami, Tamatavy, misy tôbila mandeha anaty rano, ambany rano. Ah, samy haintsika daholo hoe hatramin'ny Conton Toliara, samy haintsika daholo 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 ah. Fa lainga be zay zany ah. Zay zao de efa tsy fidianana azy. Zay zao ny antony faharoa. Antony fahatelo a, ny bilan. Ahoana ny fiainana nandritry ny fitondran'i Andry Rajoelina. Ny fiainana dia ny vidim-bary nidangana, ny vidin'ny solika, ny PPN, tsy fandriampahalemana, ny delestazy, ny vidin'ny vanille nanenganiny, tsisy raha manjary, tsisy raha manjary. Antony fahatelo zay. Antony fahefatra, kolikoly généralisé, kolikoly ambony ambany, ah, kolikoly, ah, fahapotehan'ny ino moa tsy fanarahan-dalàna amin'ny antenimieram-pirenena, any justice, any HCC, any CENI, ao ny nationalité, any rehetra rehetra. Io de lainga be daholo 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 io, ah. Ka zay zao antony anankiefatra zao, za manome antony hoe inona tsy tokony hifidianana azy tsony, antony anankiefatra. De za zany manontany aminareo le hifidy azy hoe inona ny antony hifidiananareo azy. Mahatonga anareo tonga de romotra be raha vao anontaniana satria tsy fantatrareo ny antony hifidiananareo azy, tsy fantatrareo. Sady na fantatrareo ary fa hitanareo hoe tsy crédible mihitsy, hoe zavatra tsy hitako mihitsy hoe tokony hoe hifidianana azy a. Fantatrareo zany zavatra zany de hoeninareo no mbola hifidy azy satria ny antony hifidiananareo azy a de ny habadoana na nahazo vola nareo a na nahazo tombotsoa tamin'ny androny, tsisy afa-tsy zay. Fa raha hiteny hoe Andry Rajoelina tia tanindrazana, raha hiteny hoe nahavita zavatra Andry Rajoelina, zay sy tiavany amin'ny kianja Barea io, zay sy tiavany amin'ny hopitaly eo Fianarantsoa io, zay sy tiavany amin'ny lalana makany Ambatondrazaka, de zay, zay de mampibabo ny tenisany. Ka normal ny olona rehefa mahatsiaro tena hoainina izy, tsy hitany izay havaly amin'ilay fanontaniana satria mahatsiaro tena vendrana izy, dia izay mahatonga anazy masiaka hoe elah be lavak'orona, elah mainty be, elah andevo, elah any an-dafy. Matoa ianao mimenomenona ohatr'izany an, dia satria ianao bado sy vendrana ianao, tsy voavalinao ilay fanontaniana. Fa raha voavalinao ilay fanontaniana dia hazavaina koa toa. Zao ny antony an, tokony hifidianana Andry Rajoelina. Zay ny ataonao, milamina tsara aloha manao an'ilay izy, fa tsisy izany. Ary zay mahatonga anah miteny hoe n'iza n'iza hanao débat amiko, ndao hanao débat amiko n'iza n'iza io, na i Rinah Rakotomanga io, na i Lalatiana io, na i Paul Rabary moa efa vita iny, na iza koa ry iza moa Toavina Rabe, reny de tsy hanao, tsy sahy hanao débat amiko mihitsy reny Toavina Rabe, de iza koa moa, ah ity iza moa Augustin Randriamananoro tsy hisy hanao débat amiko reo satria fantany, fantany fa apetrako aminy le zavatra marina. Iry Augustin Andriamananoro zany moa normal izy raha nohan'ny Andry Rajoelina satria henoko ny momba anazy amin'ny trano maromaro novidiany aty France, vidiany cash. Ah, de reny olona ireny a normal raha hifidy sy hamono tena amin'ny Andry Rajoelina satria nahazo vola be, misy kolikoly be, fa le sasa le tsy nahazo n'inon'inona mbola hifidy ny Andry Rajoelina, zay tena tsy azoko e. Le manenganiny amin'ny fiainana isan'andro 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 de mbola hifidy ny Andry Rajoelina, tsy azoko mihitsy. Ka zay le izy e, raha ohatra ka manan-kavaly de ataovy anatin'ny commentaire, soraty ao anatin'ny commentaire. N'oubliez pas d'abonner ou de s'abonner hozy ny olona zay.